Manolotra ny arahaba tompoko. Mbola mijanona ho maina hatrany aloha ny ankamaroan'ny faritra maro eto Madagasikara fa tsy ny any amin'iny ilany afovoany andrefan'ny nosy iny ihany no mety ahitana orana tandrifin-drahona mitsitokotoko indraindray. Any ho any amin'ny manakaiky fety any izany hoe any amin'ny manodidina ny 24 desambra any ho any vao hiverina hiandrandra orana tsikelikely ny ankamaroan'ny faritra maro eto Madagasikara. Maripana ihany koa etsy ankilan'izay dia saiky mbola hafana hatrany aloha manerana ny Nosy. Ny vinan'ny ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia mety hahazo orana tandrifin-drahona ny vao maraina manodidina ny Sambirano, torak'izay ihany koa ny any Soalala sy Besalampy. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingabe masoandro aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany. Raha ny tolakandro kosa indray dia mety ahitana orana tandrifin-drahona ny any amin'iny faritr'i Diana sy Sambirano iny, torak'izay ihany koa ny amin'ny Melaky sy ny ilany andrefan'i Bongolava ary ny manodidina ny Miandrivazo. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na izany na tsy izany aza, mety hisy tandrifin-drahona hiserana ihany indraindray any amin'iny tapany avaratry ny faritra atsimo andrefana iny. Raha mahakasika ny maripana indray dia eo amin'ny 12 hatramin'ny 33 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 20 hatramin'ny 35 degre morontsiraka atsinanana ary 24 hatramin'ny 36 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tafakatra 37 na 38 degre maripana ambony indrindra any amin'ny atitany atsimon'ny Nosy sy any amin'ny manodidina ny Maevatanàna. Ny vinantetry ny andro, ny zoma kosa indray ary dia azo orana tandrifin-drahona indraindray fa mitsitokotoko ihany izay amin'ny ankapobeny any amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany iny ary any amin'ny faritr'i Diana. Ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko. Raha ny maripana indray tsy dia misy fiovana misongadina fa eo amin'ny 12 hatramin'ny 32 degre ho an'ny faritra anatiny, 20 hatramin'ny 34 degre morontsiraka atsinanana ary 23 hatramin'ny 36 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Manainga eo amin'ny 37 degre maripana ambony indrindra any amin'ny atitany atsimon'ny Nosy sy ny faritra Betsiboka. Ny vinantetry ny andro, ny sabotsy ary namananantsika sahady dia azo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary manodidina ny Diana. Azo orana ihany koa ny any Boeny, Melaky ary Menabe. Ny faritra hafa dia mbola mijanona ho maina hatrany aloha na andrahona mitsitokotoko. Raha mahakasika ny maripana indray, eo amin'ny 12 hatramin'ny 32 degre ho an'ny afovoan-tany, 21 hatramin'ny 33 degre morontsiraka atsinanana ary 24 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa tafakatra 37 na 38 degre mihitsy aza indraindray ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Dia izay indray vinan'ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.